Ja, da mampana da kadetareta, yachtina, idomni, mavit paro. Sama nanzanaka anakray alohany zany efa eto ambony tany a efa 9 ans izy ary ny anakray vao andrasana satria efa kelikely tsy dia efa ho avy. Maman, neny, ndraindray ataony hoe Yaritina rehefa te akaikikaiky anahy iny zavatra angatany izay dia Yaritina ny fiantsonana. Fantako ty avy eo dia ny fiainana misy zavatra ohatrany hoe tsy hoe natao taloha dia tsy afaka ataonao tsony rehefa lasa renim-pianakaviana ianao. Tena mbola mahasosisositra anahy sady mampiome anahy nataony a izy allergique ana crabe dia laokanay crabe tamin'izay fotoana izay dia tehinana izy angambany a dia izay rehetrarehetra any ambony a izy rery ny tany an-dakozia tany. Dia nalainy reny huile essentielle ireny dia nararany tao anatin'ilay crabe tao daholo a. Ny eritreriny izany hoe amin'izay mety afaka ilay mampangididy ve fa tonga dia izay rehetrarehetra samy tsisimihinana satria crabe ray vilany a misy huile essentielle dia naripotsiny maditra. Ataoko hoe lesy za tsy miavinavina angambany satria za tena anisan'ny olona raha za mahita losy ny olona ny ankamaroan'ny olona anteny dia hoe ianao tsy miavinavina dia tena tiako be zay raha hoe lasany aminy amin'ny zato isanjato efa ho amin'ny any ilay izy fa hoe zato isanjato mihitsy hoe tonga dia tsy miavinavina man'olona fa sarika foana. Nakany izay roa tena tia miara-misakafo be mihitsy nefa izy tsy mahalany akory fa izay tena mahafinaritra anahy miaraka aminy a saiko mikomande izy a dia izany mihinana ny ambony. Mahavita miaraka amin'ny eny a sans que hoe tsisy mahita nefa manampy anazy a hiaroaro kely anazy eny foana angambany. Nanana hafa kely izy fa rehefa alefa ilay kantine ireny dia vomba izy midiridiry be masony fa izy tany amboaka dia efa zatra nenohira dia zatra nandindia dia mienohira mafy be foana izay dia ny tena nampatory aminazy tamin'izany a azonto iny dia iny foana ny averina azonto izay foana ny kodinao dia raha tsy mikipo ny masony a tsyzany tsy misy zay. Be dia be fa ny tena taditiko a ny dada ny tena tia an'ilay kiraro Timberland ireny dia nitongy an'izay mihitsy izy tamin'izay hoe mamao za efa tamin'ny Penderland dia tsy niteneninay mihitsy izy hoe Timberland ireny fa Penderland izay foana. Vandravandra dia manaikitra molotra angamba ny tena tonga dia hoe raha vao manao an'izay fotsiny a tonga dia fantany hoe mila mipetraka ataoko fotsiny izy hoe nasain'olona namonjy fety izay dia nahitana ilay olona dia hoe manaova aloha Yaritina ny animation zaza zao dia kamo a dia tonga dia izay taty fa ataoko tena gaga be mihitsy a dia nataony ilay izy a dia tena ambony daholo ny tanana dia mitarika akora izy dia manaraka daholo ny olona dia tena tadidin'ny olona foana hoe tsara kely fa mpandeha fety. Ataoko hoe mamonko olona angamba.